Raha izay no mahakasika ny baolina kitra eto Analamanga dia hivadika amin'ny taranja baolina lavalava indray tsika. Raha ny marimarina koa dia baolina lavalava eto anivon'ny seksiona Antananarivo Renivohitra. Tsy nahazo niakatra ny kianjan'ny Maki ny seksiona Antananarivo Renivohitra tamin'ity faran'ny herinandro ity izay hanokatra saika hanokatra ny taom-pilalaovany androany. Mitondra fanazavana mahakasika an'izay ny filohan'ity seksiona Antananarivo Renivohitra ity. Ny antony aloha zany ny tena marina, nangataka règlement de championnat sy calendrier tany amin'ny ligue ny fédération, de tsy tonga talohan'le fangatahana autorisation zany le zay zavatra nitakin'ny fédération zay. De zay zany ny antony tena tsy sokafan'ny terrain sabotsy sy lahady. Inona ny ifandraisan'izay amin'ny lalao izay karakarain'ny section Antananarivo Renivohitra? Ny tena marina zany, nisy match ny Top 14 zay match championnat zany tafiditra niaraka tamin'le match nikarakarain'ny section Antananarivo Renivohitra. Zany hoe izy io zany sady fanokafan'ny section Antananarivo Renivohitra no fanokafan'ny ligue n'Analamanga. De iny le match ny ligue n'Analamanga iny zany no antony tena tsy nampisokatra ny terrain tamin'ity herinandro ity zany. Tsy nisy fanatonana ve zany teo anivonareo sy ny fédération izay mitantana ny kianja mahakasika an'izay zavatra anankiroa izay? Satria ny zavatra hita dia lalao roa samy hafa zany no tokony nandeha teto amin'ity kianja Maki ity. Ny tena marina, lasa namonjy Jeux des Îles any La Réunion zany ny président ny fédération. Zany hoe efa nisy fifampiresahana ihany fa zay le fitakiana an'le taratasy anankiroa teo zay zany no tsy tonga tany aminazy, de zay nitakiny de tsy tonga talohan'ny nandehanany, de zay no tsy nampisokatra intsony an'le terrain zany. Manao ahoana nefa zany ny fandaharam-potoanan'ny section ao anatin'izay rehetra izay? Section Antananarivo Renivohitra zany de hanokatra ny azy any amin'ny herinandro, de any amin'ny kianjan'Alarobia zany raha ohatra ka raha sitrapon'Andriamanitra ka azo ny any amin'ny kianjan'Alarobia, de any nanokafana ny taom-pilalaovana 2015.